tamin'ity herinandro ity dia nafana dia nafana tokoa ny ady hevitra dia ho anivon'nyhepikambana eo amin'ny filankevitra ambon'ny tetezamitana ny cst sy zareo anivon'ny hepikambana ao anatin'ny gouvernementa manoloana izay zava-misy eo anivon'izay andrim-panjakana izay ary dia nitondra ny fomba fijery ny andriamatoa naivy raholdin fanazavana azy tamin'izay na parlementaira ny parlementaira dia izay ngamba vo tena nisy parlementaira cst samy tena nitondra ny fiony vahoaka petsaka ne mahafantatra nyetahitam-bahoaka e fa zay no nanendian'olona ny parlementaira hatramin'izay hoe manaso azy fotsiny dia mandray karama dia mitatikatikatika dia mpanangatanana fa tamin'ity indray mitoraka ity kosa dia ny fiom-bahoaka fiom-bahoaka entitra netiko a anentinay fa raha tena vahoaka ny tevitra dia reny mandokotra ano ireny izy reny mitoraka eny amin'ny trezme ireny izy reny makeny ambojatovo ireny izy ka tsy hoe masika ny parlementaira fa mitondra fiom-bahoaka izy fa raha rehefa tsy voanentinao ny fiom-bahoaka dia izy mihitsy mitondra azy a ary manao ny tsifanao ny vahoaka indra ny zavatra ny tena nyseo tao ny tenanay dia nitondra feo tamin'ny prime ministra izaho mihitsy ary naodina resaka hafa amolo izy a mba nahritsarona anazy hoe andriamatoa prime ministra dia dimampolo ny mpanolotsainao dia mba nanontany izay hoe ohatrinona aby ny karamangeo ary volaniza ny andoavana angeo satria karaha manafolopoko tany aza efatra lariary mbola natao trosa ary nisoranay ministeran'ny décentralisation naloha izany andriamatoa prime ministre efa mbetsaka ny nangataka fionana aminao satria betsaka ny olana nyfanana tany any avaratra any izay maro ny vovahako ary asehoko aminareo fa dia miatra manainy ohatran'izao ny ady tany any a zao ny famono faty a tsy afaka nandray prime ministra hatramin'izay isaorako izy amin'izao fotoanaizao fa ndray ahy izy amin'ny herinandro ho avy izao ka ho nareo hoe vato ambangiana ny ao tsy mikorotana fa mifanjaro toerana.